Liva Andrianasolo Ramarozatovo est un pilote automobile qui baigne dans l'univers de la mécanique depuis sa plus tendre enfance. Dans le monde du rallye, on le connaît comme étant Liva Be, celui qui, depuis 2010, conduit la Celica surnommée Fangarag. À bord de la japonaise, il a participé à diverses courses automobiles classiques à Madagascar, mais s'il aime la vitesse, il aime aussi la compétition. Et c'est tout naturellement qu'il a décidé de participer au rallye des véhicules historiques de la régularité, où il sera plus question de régularité que de vitesse, et où il sera surtout question de voitures anciennes. Pour cette course, il a pris le volant de la Renault Juvac 4. Zay zany efa hatrambola kely tezay mpapanay amin'ny resaka mekanika zay efa na tam'izany 4 chevaux, Austin, ino ty, Austin zany. De resaka mekanika zany de zay ihany ao an-trano no manao anazy, de efa voataiza tam'izay, de lasa tia ho azy an'le tomobile. Efa tamin'ny 2010 ako no nitondra Celica, fantatry ny rehetra amin'ny anarana hoe Fangaraka ty zany. Za manko efa ao anatin'ny rallye foana, efa monte-ny rallye, de mba hoe ty resaka rallye ancien zany, tomobile ancien, de za nanana an'ity moa, de hoe andao mba hanalazy am'le izy fotsiny. Pour celui qui a baigné dans la mécanique automobile depuis son enfance, les voitures anciennes exercent un attrait unique. Il estime que si les modèles modernes offrent un certain confort, les véhicules plus anciens exercent par leur robustesse mécanique et leur facilité d'entretien une fois que l'on dispose des bonnes pièces. Ny entretien zany, izy zany tobile taloha de mekanika be, tsy de sarotra hoe anina, fa le fitadiavana pièce ihany no tena enjana am'le izy zay ihany. Fa ny resaka mekanika zany izy tsy mitovy hoe ny tobile taty aoriana, fa de simple kely izy zany, de moramora kokoa manotaiza. Araka ny teneko teo hoe tobile taloha tsotra, simple kely zany izy. Ny am'izao manko efa elektronika daholo, de eo mahasamy hafa anazy fotsiny zany. Raha za manokana mitaiza resaka confort zany a, ny am'izao mety, fa ny resaka hoe fitaizana mekanika zany de le taloha tena tsara. Le resaka mekanika zany no tena marina mahafinaritra e, dia efa hita zany am'izao fa betsaka ny ankizy tanora zany manarina tomobile le taloha reny. Lasa miverina ty an'le tomobile taloha zany ny ankizy am'izao, de efa mahafinaritra e, ary tena tsara toizany. Pour l'édition 2025 du rallye VHR, Liva Be avait Voir comme copilote. Mais il aimerait bien avoir un jour à ses côtés, dans sa bolide, son chanteur préféré, un Américain. Raha hoe star zany aloha, eny e, tsy eto an-toerana izy, fa mba tena tiako izy, Lionel Richie. Raha izy moa tonga eto, tena hoentina mitety Antananarivo zay.